Salama aby ry fanagnandray ry fanagnandreny. Bezoro koa. Salama ragnandria. Androany raho le hanao video amiareo. Hitondra hafatsy ho amiareo. Hampita hafatse amiareo ray naho reny. Fa taloha ty hampitako hafatsy zay, le tsy maintsy hanao présentation amiareo hey raho. Magnambara ty tenako amiareo hey raho. Mba ho fanta'areo ty hoe ty hoe ajalahy boaka aia ma toy io? Sao de gaga nareo zany raha ohatsy tsy magnambara ty mombamomba ahy amiareo raho. Iraho zany Tandroy, tandroy ray, tandroy reny, tandroy vatako zao. Ty tany ipetraha'ay ao amin'ny district Bekily, ao amin'ny ty commune ay ao Bekitro. Bekitro zahay, Bekitro ty raiko, Tesogno ty reniko. Zany hoe Bekitro zany zahay Karimbola, Bekitro Marolava, Karimbola Tsiatriky, Karimbola Boboky. Tany fiavianay boaka Beloha any, fe araka ny tantara, zay nipetraha'ay aty Bekitro aty. Ty agnarako zany i Tsimatahotsaly, zay ty agnarako, Tsimatahotsaly ty agnarako. Ka eto zany zaho hanampita vaovao, hanampita hafatse aminareo ray naho reny. Ty vaivao, ty hafatse hapitako aminareo, tandroy, longoko aby tandroy, raiko naho reniko zany de zao. Misy zany ty ajalahy, ajalahintikagna avao koa io, hirotsaky filoha pirenena handeha handray andraikitra amin'ity raharaham-pirenena toy. Io ajalahy io zany ajalahy tamintikagna, ty agnara'e i Tatandraza. Tatandraza ty agnara io ajalahy io. Moana antikagna avao koa io, ananareo rae, anareo reny. Tatandraza io boaka boaka distrika Bekily ao io. Mipetraka Bekily ao reke, ao amin'ny amin'ny fokontany Antanambao zany ty ipetraha. Io Tatandraza io zany, ty karaza'e koa, mbola karembola tsy atraky avao koa mitovy ama'ay. Karembola tsy atraky avao koa io satria ty rene'e karembola, karembola bobo karembola tsy atrake boaka Beloha ao. De ty ra'e koa t'Ambovombe. Fa araky mbola nitantara avao koa zany, mbola karembola baka Ambovombe avao koa zany ty raha fay mipetraka nipetraky tany Ambovombe agny zany. Ka ty mombamomba io zany hambarako aminareo ray naho reny, hapitapitako aminareo ray naho reny, ka dia mangataka anareo fanagnan-dray, mangataka anareo fanagnan-dreny mba hagnarake izao hafatse sy video ataoko zao. Fa tena raha tena raha soa, tena raha fanjaka raha apitako amy iareo etoagna toy, ty mombamomba i Tatandraza ty apitako amy iareo. Izay zany mbo karazana hoe karazana hoe présentation, fampahafantaragna ty mombamomba ahy avao zany zay, fa amin'ny avy eo tsikagne, rehefa avy eo zany tikagne Vao izay miditra amin'izay amin'ilay hafatse sy fampahafantaragne momba i Tatandraza. Misaotra anareo fanagnandray, nareo fanagnandreny nagnarake izay video sy présentation-ko zay. Misaotra Ragnandria.